Habanareo hoka malagasy rehetra zany tenako ary milaza aminareo mpitondra fanjakana manerana ny nosy fa ianareo nanambotra any marika tatandraza milaza azy fa nangala jaza i marika tatandraza tsy nangala jaza fa zahay ray aman-dreniny mihitsy no nanolotra ny zanakanay ho an'ny marika tatandraza izany zay sitraponay ary nanaovanay taratasy mazava tam district tam commune nisy uniavana ray aman-dreniny vokatra ny fanolorany any zanakanay atao fara de manambotra ny marika tatandraza nareo fa atanareo mangala jaza marika tatandraza tsy marina izany fa ady politique nareo kolokolonareo no anamboranareo any marika tatandraza fantatra ray aman-dreniny zaza fa fanohanana any andry no anamboranareo any marika tatandraza fantatrareo marina fa raha iandry no lany de hoavitra ny Madagasikara anareo mpitondra fanjakana zatra voky makabe boko zatra magnano kolokolo mahomagna ny madiniky zegny ny mahatonga anareo manambotra ny marika tatandraza satria marika tatandraza olo tia firenena olo tia tanindrazana olo hanambotra ny tanindrazana ary andry koa tahaka izany ke tsy tianareo ny hilany ny andry raha manohana ny andry marika tatandraza de nisamborinareo ataonareo fa mangala jaza zahay de tsy manaiky an'izany tsy marina izany fa nareo mpitondra fanjakana mihitsy no tegna ratsy sady manao kolokolo ary ratsy saigna hamono ny madiniky tsy marina izany fa ny zanakanay tsy nangala ary ny marika tatandraza fa zahay ray aman-dreniny mihitsy nanolotra azy indrindra fa za hitanao zao zanaka mananara avy mananara ny faviako zanako mihitsy ny natoloko ho azy ty taratasy fanolorako azy ary tsy mihevitra mihitsy ny fanolorako azy ho an'ny marika tatandraza fa noho izany ianareo milaza marika tatandraza mangala jaza lenga izany fa mpamitaka ianareo ary mpanao ratsy ianareo anareo mihitsy ny tia hamotika ity Madagasikara ity ny antony anamborinareo any marika tatandraza zany ambara aminareo ny marika tatandraza tsy ampangala jaza fa mpanao ny marina miaraka amin'ny andry fa nareo mpitondra fanjakana mihitsy ny mpanao kolokolo ny tetikevitra hamotehana ity Madagasikara ity